tous vos projets de construction ou de rénovation. Soka Vitre manolotra anao ny vavao. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-bavao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand destin. Batimax manolotra anao ny fampalalam-bavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La 4G Batelma vous présente Ny vavao. Totosa io maran'io ny fitaom-pivavahana iraisam-pinoana fanaovam-beloma faran'ny filoha teo aloha profesora Zafy Albert ho an'ny teto Antananarivo renivohitra. Nanaiky azo anantsiranana ny vata mangatsiaka io tolakandro io. Ny sabotsy izao no andatanterana ny fandevenana any Betsika distrikany Ambilobe. Anomboka rahampitso ny fivoriana ara-potoana faharoa ny antenimera rototo. Fitaom-pivoriana izay andiniana manokana ny teti-bola 2024 araka ny lalam-panorenana. Tsy mbola misy vaovao fantatra hatreto mahakasika ireo gadra 5 nandositra tao amin'ny fonjabeny CFA ny fafitony volana oktobra teo. Ny fahantaran'ny fanomezana ny vaovao no voalazan'ny gendarmerie-pirenena ho antony mampitarazoka ny fikarohana. Miembotra hatramin'ny 10 oktobra ny fampianarana eto amintsika. Samy matiantoka na ny fianarana tsy miankina amin'ny fanjakana na ny ray aman-drenin'ny mpianatra na ny mpianatra amin'io fiemorana io. Maresaka iraisam-pirenena isan'ireo andro manandanja indrindra ny androandroany any Espagne. Antony fataperan'ny ultimatum ny Mariano Rui amin'ny fahaleovan-tenan'ny Catalogne. Nadidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miaraba manokana ihany koa hoan'ireo mpanaraka ny vaovao Ankolo TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny FM Toamasina DSTV Antsiranana ary TNTV Fianaratsoa. Ny anombotsika ny vaovao dia totosa io marain'io ny fitaom-pivavahana iraisam-pinoana fanaovam-beloma farany ny filoha teo aloha profesora Zafy Albert ho an'ny Antananarivo renivohitra. Nanainga azo any Antsiranana ny vata mangatsikany io tolakandro io. Ny sabotsy izao no tanterana ny fandevenana any Betsika distrikany Ambilobe. Fanadeny Ioramanitra. Androany maraina no natao veloma farany teny Mahamasina ny vata mangatsiaka ny filoha teo aloha profesora Zafy Albert. Raha ny demokrasia ny profesora Zafy Albert anisan'ny nahatonga ny fahalalana manohevitra teto Madagasikara. Tonga nanatanteraka ny adidy ihany koa ny teo anivon'ny olavitry ny mpanao gazety tamin'ity androany ity. Miatro manokana araka nambara mamela mamo ny asa fanaovana gazety Zafy Albert. Mamela mamo satria anisany indray mpitondra nahatonga ny fahalalana ny asa fanaovana gazety teto Madagasikara taony amin'ny 7 tany amin'ny 7. Izy no antony nampijoro amin'ireo hainao manjery tsy miankina maro dia maro eran'ny Madagasikara izay mitondra ny vaovao amin'ny endriny maro lahy ho an'ny pirenena. Izay indrindra no tsy maintsy mijorontsika satria tsika tsara anisany kokany mamina petraka. Matina melamamy izy izy atao. No marihana tamin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana iraisam-pinoana ny fanaovam-beloma farany no profesora. Nisy araka izany ny afatra sy ny ranom-bavaka ho an'ny fianakaviana sy ny vahoaka malagasy. Ny fahamarinana izay ny aina mahafiaro an'izany isika ka tokony handray lesona avy amin'izany ihany koa isika manatrika ankehitriny. Ty mpanomponao vao nantsonao dia any aminao ity mba ho famindram-po fa tsy fanamelohana no asetrinao ny asany. Satria niezaka ny tiany tanindrazana izy, niezaka nanatanteraka ny sitraponao,
ary ny finoana marina nampiray azy tamin'ny mpino tetỳ an-tany koa engany ny famindramponao no ampiray azy amin'ny mpino efa any an-danitra. Taoriny fotoam-pivavahana iraisam-pinoana, nisy ny fifandraisam-pitenenana sy ny kabary nataon'ireo olo-manakajy izay hisatsokajiny. Tonga teny Mahamasina ihany koa nisy olo-tena ny faculté de médecine tamin'ny alalan'ireo mpiara-miasa sy ireo mpianatra manaraka ny lalam-pihofanana fitsaboana. Teo ihany koa ny Université an'Antananarivo, ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta, ny mpikambana eo anivon'ny antoko UNDD na ny Union nationale pour la démocratie et le développement. Tsy mbola eto an-toerana kosa ny filoham-pirenena nandritra ny fotoana rehetra ny tanterahana androany. Nandray anjara fitenenana ihany koa ny zanaky ny professeur Zafy Albert, zanany vavy izay nanaraka ny diany teo amin'ny sehatry ny asa. Mais pour nous, tu n'es pas mort, tu nous as quittés, parce que tu es un grand homme, et les grands hommes ne meurent pas. Tu resteras à jamais dans notre cœur. Aminay tsy maty ianao fa nandao anay satria ianao dia lehilahy manana ny maizy ianao. Ho atomponay mandrakizay ianao ary ho ampony vahoaka malagasy izay tianao tokoa. Olona manana ny maizy ianao na nanatry tena, mahitsy, marina, mora fo. Inoko fa maro-po ianao teo amin'ny fanatanterahana ny asanao ary ezaiko ihany koa ny ampita ireo toetra tsara nanananao satria mandimby ianao amin'ny asanao aho. Miresaka ahy tahaka ny miresaka aminao ny olona. Peut-être pas la chirurgie générale, mais spécialité chirurgicale quand même. Et là où je travaille, on parle de moi comme on parlait de toi. Rehefa vita ireo fandraisam-pitenenana isan-karazany, niainga teo Mahamasina ny razana androany tolakandro ka hiazo any Betsika, distrika Anambilobe, faritany Antsiranana, toerana izay natanterahana fandevenana ny asabotsy ho avy izao. Naneno ny fiara-miory sy ny tondra teny fampimononana ihany koa ny délégation ny vondrona Europiana tarihan'ny masivoany Antonio Sanchez Benedito amin'ny fahalasan'ny filoha teo aloha professeur Zafy Albert ijana ao anatin'ny tantaran'ny firenena ny professeur Zafy noho ny famarenany ny demokrasia ary ny zon'olombelona. Ireo foto-kevitra ireo moa nahafantaran'ny be sy maro azy. Lafim-baovao hafa kosa indray dia hanomboka rahampitso ny fivoriana faharoan'ny antenimera rotota fotoana fivoriana izay andiniana manokana ny tedi-bola 8 araka ny lalam-panorenana. Iandry Rarson. Hanomboka rahampitso ny fivoriana faharoan'ny antenimera fotoam-pivoriana faharoa izay ambarany lalam-panorenana andininy 570 andalana faharoa andiniana manokana ny tedi-bola-panjakana. Hatramin'ity andro androany ity anefa hoy ny solombavam-bahoaka Antrefindrazana Jery voafidy avy an-Taolagnaro dia mbola tsy tonga eny antenimera-pirenena ny volavolan-dalàna tedi-bola-panjakana 2024. Matetika dia tara ny fahatongavan'izy io eny amin'ny antenimera-pirenena ary raha tsika miteny izao dia mbola tsy fantatra mihitsy hoe oviana ny hatongavana izay volavolan-dalàna izay eny anivon'ny antenimera-pirenena ary raha mahafantatra ihany koa amin'ny mahalalana fototra ny tedi-bola-panjakana io dia tsy maintsy aorianany 5 andro aorianany hatongavana eny amin'ny antenimera-pirenena vao azo ny antenimera-pirenena tao ny mandinika anazy io. Ny dikan'izay eritreretina zany fa raha zao izy mbola tsy fantatra dia any amin'ny Desambra any zany vao hiditra indray koa izy io eny anivon'ny antenimera-pirenena. Izay zavatra mazava be moa zany satria ohatran'ny lasa ohatran'ny efa fahazarana ny mandefa azy io tara eny anivon'ny antenimera-pirenena. Raha enimpolo andro no fotoam-pivoriana voalaza lalam-panorenana ivoriana fotoana fohiatrana nefa
no andiniany solombavam-baoaka io volavolan-dalàna teto bolam-panjakana io tato ato no nikajy politika na dia mazava aza ny voalazany lalam-panorenana ho iantrano ty solombavam-baoaka tsy miankina voafidy tantolanaro ity. Tsy ho vitany solombavam-bahoaka mihitsy ny andinika azy eo amin'ny atsipiriany fa lasa ohatrany hoe efa formalité fotsiny ny fandaniana azy eny anivony anteny meram-pirenena fa tsy manana an'izay ataoko hoe fitondrana hevitra amin'izay fanovana tokony atao na fanatsarana an'io teti-bolam-panjakana io ny anteny meram-pirenena ny hafarana fa lasa ataoko hoe toerana tsy maintsy andalovan'ilay volavolan-dalàna mba hahafahan'ny fitondram-panjakana mampandany azy sy mampiasa an'izay arakin'izay efa nieritreretan-jareo azy ihany sy ny fampidirany azy sy ny famolavolany azy tany anatin'ny volavolan-dalàna. Fantatra ihany koa hoy ity solombavam-baoaka ity fa volavolan-dalàna misy 12 nefa tonga Tsimbazaza. Volavolan-dalàna izay ambarany fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny mety andinina izany satria dia hitovy amin'ny fitaovam-pivoriana voalohany ihany ity fitaovam-pivoriana faharoa izay ambarana lalam-panorenana ity fa tokony andinihana manokana ny volavolan-dalàna teto bolam-panjakana taona 2024. Fa hita tokoa tato ato tao anatin'ny efa taona izay fa 2 andro monja no nandinihana io teto bolam-panjakana io dia nolanina. Tafatsangana tamin'ny sabotsy teo ny hetsika malagasy amin'izay teny Ambohipo, hetsika izay amerenana amin'ny laon'ny firenena manoloana ny fahapotehan'ny asin'ny malagasy sy ny firenena araka ny nambaran'ireo mpikambana. Ihany Rarsontra. Ny sabotsy tolakandro teo no teraka ny hetsika malagasy amin'izay. Hetsika izay mihevitra fa fotoana tokony amerenana amin'ny laon'ny ny asim-pirenena sy ny vakoka malagasy amin'izao fotoana izao fa tsy avela ho potika sy ho potehina toy izao. Araka ny nambaran'ny filoha nasionaly ny Rakotondrasoa Noël. Ny antony joroan'ny malagasy amin'izay dia ny fahatsapana fa mila famerenana amin'ny laon'ny ny tanindrazana, mila famerenana amin'ny laon'ny koa ny asina malagasy malagasy ary mila fandivana ny firenena satria maro no tafady niseho teto amin'ny tanindrazantsika ka izay no fototry ny olana mahatonga antsika tsy mahita rirany hatramin'izao. Ny tanjona moa zany ao anatin'io dia ny fiarovana, fanavotana dia ny fiarovana sy ny famerenana ny malagasy amin'izay zany hoe ny asina malagasy mihitsy no entina mampandroso an'ity firenena ity anatsarana ny fiarahamonina amin'ny lafiny sosialy, lafiny politika ary ny lafiny ara-toekarena. Ny soto avy mifoky 20 no atambatra hoentina andamina ny rafim-piarahamonina isina rindram-piarahamonina vaovao. Hoy kosa ny sekretera jeneraly ny hetsika malagasy amin'izay Ratsimbazafy Maurice Daniel doyen avy eto Masina faharoa. Ka io malagasy amin'izay io karazana rakotra miainga amin'ny foko 20 amin'ny sotoavy ka tsy maintsy atambatra ny sotoavy ny foko 20 entina ametrahana ny rakotra vaovao hitondrana an'ity pirenetsika ity ary aokatsika samby saintsaina fa tokony miova pijery atsika manomboka amin'izao amin'ity pirenetsika ity satria latsika ankaterena. Matahotra ny ahafatesan'ny kolontsaina malagasy afaka 50 na 100 taona Jojoby Euseb mpanakanto izay mpikambana ao anatin'ity hetsika malagasy amin'izay ity manoloana ny fanatotoloana raha tsy mitsy ny hetsika hiarovana izany kolontsaina malagasy izany. Atsika moa miara-mahay fa hoe ny mpanjanatany tonga teto dia ny simbeny ny herintsika le fifankatiavana, fihavanana, firaisankina marobe ny oabolana na ny zandrontsika ara-mahay mikasika izay ny simbeny vahiny igny rehefa simba moa ny herintsika igny na lemisika no baboiny inona moa ny zava-misy moa inona ny mahagasy ny gasy ny kolontsaina malagasy ny soatoavina malagasy ny mozika gasigasy restosky ny arestosky matahotra ny ambatako hoe sode afaka 50 na 100 taona anjavona ny mahantsikatsika ny mahagasy ny gasy ao anatin'izao fanatontoloana izao. Nanambara ihany koa ireo mpikambana avy amin'ny hetsika malagasy amin'izay fa tsy tokony ampisaratsaraka amin'ny fahasamihafana fa tokony atambatra izy ireny dia anjary ho harena tsy hita pesipesena ho an'ny taranaka malagasy.
tafatsangana tamin'ny farany herinandro lasa teo ny borao maharitra ny CFM voafidy ny filoha sy ireo mpikambana ao anivon'izay borao maharitra izay tsy tokony hanovana inona na inona ny fanapa-kevitry ny fitsarana avy mahakasika ny fitsipika anatiny mifeny rafitra. Mioramanitra. Miroso tsikelikely amin'ny fanatanterana ny asany, ilay rafitra miadidy ny fampihavanana na ny CFM. Efa natafatsangana ihany koa ny borao maharitra ny CFM ary ahitana filoha iray, filoha lefitra enina, papakateny roa, filohany vao mihera telo. Raha mpitso araka ny fantatra no anatanteraka ny fivorimbe voalohany ireo mpikambana mandrafitra ny CFM miaraka amin'ny borao maharitra. Hitantsika moa fa tafatsangana ny borao maharitra taoria ny fifidianana izay natao. Tsangana izy io ivory ny borao nanomboka androany efa nivory fijery ny rafitra ny organigrama ohatra ny resaka mikasika ny arrêté ijerena ny règlement intérieur etc. Reo zany no atao ary handinika hoe inona ny priorité dia manomboka rapitsy mivory misy assemblée générale. Na eo aza ny filazan'ny fitsarana avo fa tsy anjara asan'izy ireo ny mandinika amin'ny fitsipika anaty napetraky ny CFM tamin'ity fitsarana ity, tsy mampiovana inona na inona amin'ny fifidianana efa vita zany ho hiatrany ny filohan'ny CFM. Voalazany tao amin'ny ACC dia hoe ny règlement intérieur ny Sénat sy ny Assemblée nationale ihany no alefa amin'izareo. Fa ny anay zany tsy mila alefany. Fa ny antony nandefasana an'iny moa ny teo aloha nandefana dia amin'izao zany tsy mila alefany ny règlement intérieur anay. Zay zany ny voalaza ny ACC. Dikan'izay tsara nanaovana an'izay. Amin'izay mba ialana ny ahiahy hoe zao tsy ny commentaire fa misy taratasy nalefa ny ACC aty aminay manamarina ny zavatra ataonay. Zany hoe ara-dalàna tanteraka ny zavatra natao ny ao amin'ny CFM. Fifidianana io nalaza izy incombien zay aloha no misy fa dia niboko an'izay nampirosony ihany doyen tompona ndraiky na voalohany tao matoa zany nataontsika malagasy doyen zany misy dikany sokolo fa anao izy nalefy fifidianana lany monsieur Marc Alphonse zay ndraiky hoe averena ve fifidianana naverina ne io hoe constitutionnel mino hoe zay ihany ny vokatra eo. Raha tsy ivina ny filoham-pirenena teo aloha Professeur Zafelber no isan'ny adiny amin'ny tokony isian'ny fampihavanany. Izy ihany koa no isan'ny mpikambana ny rafitra ny CRN na ny comité de réconciliation nationale. Ho an'ireo mpanaradia azy tokony hoitohizana izay fampihavana-pirenena izay. Matsara isika rehetra izay niatrika nididika tany amin'ny Maputo any fa saika tsy afaka nanomboka zany fihaonana izany raha tsy niraisa ny professeur Albert Saka niresahana manokana tsirairay ireo filoha Didier Ratsiraka, Marc Ravalomanana ary Andra Zoely. Reo izy ovavombelony zany. Ao amin'ny lalam-panomrena ny komity ny fampihavana ny Malagasy. Lova iray lehibe ho antsika avy tamin'ny professeur Albert Saka. Mila fotoana ny fanatanterahana ny fampihavana firenena. Raha ny voalaza ny anivon'ny FFKM efa hita miroso ny dingana ankehitriny. Mety tsy mazava ny taranaka ny hoe izany fampihavana zany tsy tratran'ilay ihany maro lafo zany samy mitondra anjara birikiny amin'ny fametrahana zany eto amin'ny tany sy firenena fa azo antoka fa sotoavy mambony dia ambony zany ary mia hoe arena sarobidy ao amin'ny firenena malagasy manontonona nan'izay fotoana ny natetsika. Isan'ny dingana tokony ataon'ny fitondrana laharam-pahamehana io fampihavana-pirenena io raha ny voalazan'ny mpandinika fiainam-pirenena. Fampihavanana izay antoko ny filaminana na ho an'ny vahoaka na ho an'ny mpitondra. Ankoatr'izany anefa takiana ihany koa ny fananganana ny haute cour de justice, izany hoe ny fametrahana ilay rafitra afaka hitsara ireo mpitondra fanjakana mba hampanjaka ny tany tan-dalàna. Niverina ny asa nanomboka androany avokoa ny syndika mpirakidra-rany fitsarana manerana ny nosy nanamafy kosa izy ireo fa manohana hatrany ny fitakiana ataon'ny SMM fanadadiny miantarandriana evo. Ny maraina no nanomboka nandeha ny raharaham-pitsarana sahan'ny SGM na ny syndicat mpirakidra-rà manerana ny nosy. Miato ny fitokonana ary niverina ny asa avokoa izy ireo androany. Manoloan'izany anefa manohana hatrany fitokonana ataon'ny SMM ireto farany na nisy aza ny marimaritra iraisana teo amin'izy ireo sy ny fitondram-panjakana.
Ny valy 100% moa zany tsy hoe ny valy 100% fefa nahita teboka maromarotry iraisana izahay amin'ny famahana ny fitakinay zany. Ny fiarahana miaraka amin'ny SMM dia ambaranay mazava eto horetany rendanitra, horen'ireo mpitondranay ireo fa manoana 100% ny fitokonany SMM izahay. Ary miara-miady amin'ny zareo mba ahatanteraka ny fitakina. Na dia miverina miasa ary izahay zany akory tsy vato misakana ahafahanay manoana ny fitakiany. Afaka manao fanambarana etseroa izahay amin'ny fanoanana izay mety ho fitakina izay mbola tsy azo ny tsara amin'izao fotoana. Nanatanteraka fivoriana ankilany teo anivon'ny SMM tamin'ity androany ity, nentina niresahana ny toy ny hetsika. Ho azy ireo manokana tsy mbola novaliany fitondram-panjakana fitakiana, tsy mbola misy ny marimaritra iraisana ary mitoy ny fitokonana. Izy fionana eo amin'ny SMM sy ny ministry ny fitsarana raha pitso raha fanazavana. Raha tsy ivona, tsy vao izao no namaliany fitondram-panjakana fitakiana nataon'ny sindikany Praikdrara saingy mangina tanteraka hatrany izy ireo manoloana ny fitakiana ataon'ny SMM. Izany ve no ambara fa politika anjarazara ao anjakana no vahaolana ataon'ny mpitondra hoy ny mpanara-baovao. Tsy mbola misy vaovao fantatra hatreto mahakasika an'ireo gadra 5 nandositra tao amin'ny fonjabeny Tsiafa. Taran'ny fanomezana ny vaovao no antony mampitarazoka ny fikarohana ho ny zandarmeria pirenena. Fezora Ravaly. Mangina ary tsy misy mipika hatreto ny vaovao mikasika ny raharaha vaky fonja tao Tsiafa ny asabotsy 7 alahady 9 oktobra lasa teo izay nandosirana gadra 10 lahy tao anaty selulina. Raha ny fanadihadiana natao teny anivon'ny ministera ny fitsarana sy ny fiadidiana ny fonjabeny Tsiafa, tsy mbola hita izay toerana misy azy ireo izay heverina fa eto Antananarivo ihany. Ao anatin'ny fikarohana amin'izao fotoana izao, tsy nisy hatreto ny fanadihadiana natao tamin'ny fianakavian'izy ireo manoloana ny fandosirana. Tsy nahazoana vaovao tamin'ireo tompon'andraikitra ihany koa ny mikasika ny fanadihadiana ireo mpiandry fonja sy ireo tompon'andraikitra niasa tamin'ny fotoana namakian'izy ireo ny fonja ka nandosirana, na ihany koa ny mety sy ny praitsykombakomba amin'ny tsiraraha ity. Ho an'ny teo anivon'ny zandarmaria pirenena kosa ny fahataran'ny fanomezana vaovao sy ny fampahafantarana ny fisian'ny vaky fonja no antony mampitarazoka ny fikarohana tsy tahaka ilay tranga teny Ambohitrarahaba izay nafatesana ankizilahy 12 taona. Any afera Ambohitrarahaba ny teneniko voalohany teo ny eo ihany tamin'ny fotoana teo ny eo ihany zany dia tonga dia naheno ny zandarmeria tsy ohatran'izay mantsy ilay tamin'ny resaka gadra satria tamin'ny resaka gadra efa ho 24 heures aty afara zay vao maheno. Le Ambatondrazaka moa zany iny alina koa no seho dia maraina amin'ny enina zay no naheno. Dikan'izay zany misy fiantraikany ngeza be amin'ilay fikarohana le fahatarana ny fahenoana. Izay ny naheno ara nefa zay tamin'ireny efa kaiky 24 heures nefa mbola tsy nahazo sary. Raha tsy efa ny apitso ny afaka apitso nefa ho 48 heures vao nahazo sary. Misy fiantraikany zany. Ankoatra ny tranga navaky fonja tao Ambatondrazaka izay efa nisy roa tratra sy ity tranga tao Tsiafa ity, tranga iray nifanindran-dalana tamin'izay ihany koa. Vao fonja iray mbola mamita sazy ao Ambalatavoangy Toamasina ihany koa no tratra saika hanao fanafihana mitambasy tany Soanieran'Ivongo niaraka tamin'ny jiolahy roa namany. Nivoaka hanao main d'œuvre pénale na asa ho an'ny fanjakana no nahatafatsoany ity voafonja ity. Basy PA calibre 7,65 mm miampy bala 8 sy basy FC calibre 12 miampy bala 4 tsy misy taratasy no tratra tany amin'izy ireo. Mampametra-panontaniana araka izany ny fanaraha-maso sy ny fomba fiasan'ny mpandraran'ny fonja ny anivon'ny fitsarana, ny mpitandron'ny filaminana sy ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny amin'ny opération judiciaire manoloana ny tranga tahaka izany. Isan'ny resahana tao anatin'ny fandarana Kitsipo ihany koa ny mikasika ny vaky fonja ny CSS teto amintsika. Nambara ny vahina saina tao anatin'izany fa taratry ny gabraraka sy ny kolikoly eto amin'ny firenena ary ny tsy fahaiza-mitantana ny zava-mitranga ankehitriny izay ahina iamafy raha toa ka tsy misy ny fandraisana fepetra entitra avy amin'ny fitondram-panjakana. Fanehoan-kevitra amin'ny anaran'ny tenany manokana ihany nataon'ireo mpamily fiarakaretsaka eo amin'ny fahasankarana ho ny filohan'ny FTAR. Taorinan'ny fionan'ny FTAR sy ny tompon'andraikitra eny an-toerana. Tsy mahazo miteny amin'ny anaran'ny tompo-piantsonana itsony ireo mankasitraka ny Omavety sy ny commune. Fanadiny Fezora Falatra. Tenen'ny présidentanay moa zany amin'ny présidentanay azy mivory zay tapatapaka atao hoe libre lanterne Omavety safidiny tsirairay. Libre ny anay lanterne libre ny Omavety safidiny tsirairay avy. Momba présidente ray moa zany efa ela ny tenenay présidente hoe mahatonga mijery ny problème anay aty ianao
zany zao no tenenao clandestin eto aminay eto vita be a rehefa tsy niasa saina zany nareo momba an'izay zavatra zay dia nanao izay tianay zay ary raha misy zavatra miseho ataon'ny présidentanay ny angaviana ianareo présidentany FTR namanay daholo nareo tsisy tsy mahalala reo bandy reo mila miteny aty amin'ny barao nareo fa le manao lobbyna makatso reo zany tsy zakanay zaho tsy miditra any am'le hoe lanterne siany zaho a tsy nanerilizazy za miteny anao amin'izany fa ny teny be sy maro no entiko ary volan'ny-panao agea tamin'ny lakamisy a mbola miray feo ny taxi manomboka ny fizarana eo amin'ireo mpamily fiarakaretsaka eto andrenivohitra taoriny ny valandresaka nataon'ireo ny sitaka sy tsy mitovy hevitra amin'ny fikambanana FTAR ao amin'ny tobim-piantsonana fasan'ny karana ny herinandro lasa teo laza ny filohan'ity fikambanana ity androany fa tsy amin'ny anaran'ireo taxi miasa eny amin'ny tobim-piantsonana eny amin'ny fasankarana ny fanambarana nataon'izy ireo fa amin'ny anaran'olon-tokana dia mazava be ny tenin'ireo mpikambana fa décision an'olon-tokana iny fa tsy décision an'ny taxi rehetra mikambana ao anatin'ny fikambanana io ka izay zany eto dia miteny hoe manoloana indrindra an'ireny olana oatra an'ireny dia hoe amin'izao fotoana izao ny taxi mahita mivoaka daholo izao mijodasy mivoaka daholo mimpamadika ny taxi rehetrarehetra amin'izao ary eto izay dia miteny hoe misy araka le fiteny jatovo ao hoe tontolo vola teneniko izany dia rehefa avy eo andeha ny corruption isan-karazany mba entina hamonoana ny taxi taoriny ny fifampiresahana tamin'ny tompon'andraikitry ny tompo-piantsonana sy ny FTAR tsy mahazo miteny amin'ny anaran'ny tompo-piantsonana intsony ireo tsy miaradia amin'izy ireo fitadiavam-bola no ataon'ny commune amin'ireo taxi raha ny fanazavan'ny filohan'ny FTR hatrany miteny izy hoe voizinay resaka politika ilay izy dia tsotra be ny antaniko antsika mpanao gazety nareo ve efa nahita ny Clémence Rarinirina nanao déclaration politique nytolona ao ataonay dia ho an'ny fiarovana ny asanay ho an'ny fitsonjovana ny taranakay manoloana ny fitadiavana bizina izay tadiavina ireo mpitantana ao amin'ny commune ireo izay mahafantatra fa tsy aritra izy eo amin'ilay toerana ka dia manao izay daniny kibony amin'izao ferim-potoana farany hijanonany eo amin'ny toerana izao ho avy izay resaka amin'ny ramatoabe ny tanàna zavatra horesahanay ao tsotra be inona ny valiteninao ramatoabe ny tanàna manoloana n'ilay fitakiana izay nataon'ny taxi satria fantatrareo tsara fa nanome 2 herinandro izahay mba ahafahany mamaly an'ilay fitakiana raha ny fanazavana voaray 760 ireo mpamily fiarakaretsaka no efa manjifa ny lanterne vaovao mazava amin'ireo mpamily fiarakaretsaka tsy miombon-kevitra amin'ny FTAR ny fanavaozana tian'ny commune apetraka tsy isy ny fiovaovan'ny sara ny fanatanterahana ny contre-visite ireo raha tsy haivina ny votoatin'ny valandresaka nataon'ireo fikambanana mpamily fiarakaretsaka ny herinandro lasa teo ankilan'izay kosa mitana ny heviny ny FTAR raha ny fanazavana tsy mila homavety sy lanterne alohan'ny anarantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage de Batimax Saint-Jar pendant tout ce mois. Des produits de qualité à prix réduit. Batimax, vous trouverez tout. Peinture, carrelage, sanitaire, quincaillerie et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. Une dose de soleil et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous allons récolter votre confiance en allant chercher le meilleur des tomates, là où elles se trouvent, chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur du ketchup, chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. dinidinika ambany tafitrano ataony ramatoa be ny tanàna Antananarivo raha oviny io amin'ny alarobia 20 oktobra ho avy izao amin'ny 2 ratsy diso ao amin'ny lapan'ny tanàna Analakely miaraka amin'ny mpanao fitaterana taxi rehetra ato anatin'ny tanàna Antananarivo ho avy daholo tsika rehetrarehetra fa miantsona eny amin'ny alarobia 20 oktobra ho avy izao amin'ny 2 ratsy diso ao amin'ny lapan'ny tanàna Analakely miaraka amin'ny mpanao fitaterana taxi rehetra ato anatin'ny tanàna Antananarivo
Pour toi, le téléphone, c'est plus d'SMS, plus d'internet ou les deux? Hello! C'est jusqu'à 10 mégaoctets d'internet ou jusqu'à 10 SMS pour 100 arias seulement. Hello! Et oui, pour seulement 100 arias. Hello! Jusqu'à 10 mégaoctets d'internet ou 10 SMS. Et en plus, tu peux souscrire jusqu'à 10 fois par jour. Hello! Pour seulement 100 arias. Et c'est pas fini! Telma double ton bonus la nuit. Tape le dièse 322 étoile 67 dièse. Telma, numéro 1 pour les jeunes. Cover, bande originale. Fifaninanana miavaka sady voalohany eto Madagasikara. Ty mozika sy ty mihira ianao natokana ho anao ty fifaninanana ty. Ataovy cover ireo hira amin'ireny filma ireny, dessin animé na jeu vidéo. Ataovy miavaka mba hampisongadina ny talentanao. Afaka mandeha tsirairay na maromaro fa tsy mihoatra ny telo. Tongava dian'izao misoratra anarana ary ety amin'ny Cool TV TIG X Somagène. Fara fisoratana anarana zoma 20 oktobra amin'ny 12 ratoandro. Infolagne 034 07 888 43. Miverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika nanoizatsika ny vaovao dia misedra olana hatrany ireo androm-pasim-pokon'olona amin'ny fanatanterahana ny asany amin'ny andavanandro. Olana eo amin'ny arabola sy ara-pitaovana no isan'ny sakana tsy afahan'izy ireo manatanteraka atsakany sy andavany andraikitra tandrify azy. Miromanitra. Androm-pasim-pokon'olona rafitra ifotony natao hitandro ny filaminana efa nisy ary efa niasatra amin'izay. Araka ny efa nentina tamintsika tato anatin'ny fahampahalalam-baovaon'ny Cool TV, tokony omena ny toerana tokony ho azy ireo androm-pasim-pokon'olona izay isany akaiky ny vahoaka. Araka ny tatitra avy amin'ny mpandrindra nasionaly ny androm-pasim-pokon'olona nefa misedra olana hatrany izy ireo eo amin'ny fanatanterahana ny asany andavanandro. Fa ny tena olana goavana dia ny fampitaovana. Ireo zany tena endrasan'ilay any fotony. Ny fiarovana sy ny fampitaovana. Tsy miteny hoe tsy ilaina ilay fampiofanana. Tena ilaina risorana be dia be ny tompony andraikitra miroso amin'ilay fampiofanana fa kosa ny fitaovana, ny fiarovana, ireo zany ny tena endrasan'ilay ny fotony. Isan'ny fitaovana ohatra ny hoe voalohany indrindra aloha ny resaka assurance zany, ny fanomezana ny assurance iraisana ho an'ny sefokotany sy ny androm-pasim-pokon'olona ny carte mobile vao mera fandriam-pahalemana. Eo ihany koa zany ny fanamiana sy ny fampandehanan-draharaha satria na ho an'ireo ilay tompony andraikitra eo anivon'ny nasionaly dia misy mivezivezena izay fanatanterahana ny fiaraha-miasa ahafahana mametraka na ny fiaraha-miasa amin'ny gendarmerie nationale na ny police nationale fa tsy mbola misy izay teti-bola mazava ahafahandreo ao anatin'ny bureau national mihetsika. Ankoatra ny fijoroan'ny androm-pasim-pokon'olona, misy ihany koa ny dinabe natao hiadiana amin'ny alatrombo any amin'ny faritra Miany Vazoiny amin'izao fotoana izao. Dinabe izay narafitra ifanaraka ny lalàna misy eto amintsika. Fametrahana ilay dinabe mantsy izy io zany dia niainga avy amin'ny hoe fiaraha-mientana fivoriana. Nisy aloha zany ny hoe ady hevitra tao anatin'ilay izy dia niroso tamin'ny homologation any amin'ny fitsarana moa zany izay satria tsy afaka tanterahana iny raha tsy efa neken'ny fitsarana. Ho an'ny vahoaka sy ho an'ny ao faritry Miandry Vazo manokana moa zany dia ho heverina fa anisan'ny singy hampienany tsy fandriam-pahalemana sy ny alatromby any amin'ny faritry Miandry Vazo zany ny fanatanterahana izay dinabe izay. Raha ny zava-misy mikasika ity tsy fandriam-pahalemana ity, ny rafitra ifotony ihany aloha hatramin'izao no mandray ny andraikitra sy fepetra mifandray amin'izany. Ho an'ny fanjakana Fohibe kosa, tsy mbola hita mivaingana ny vokatra ireo fikanandoha sy atrikasa maro natao hitadiavam-baolana mikasika izay tsy fandriam-pahalemana izay. Maro ny mpitandro filaminana saingy amin'ny ankapobeny tsy mifandanja ny toe-zava-misy na nisy na ihany koa ny fitaovana ampiasainy. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia miembotra amin'ny 20 oktobra ny fampianarana eto amin'ny tsika. Samy matiantokana ny fianarana tsy miankina amin'ny fanjakana na ny ray aman-dren'ny mpianatra na ny mpianatra amin'ny tsy fianarana io. Michel Arnarzon.
miditra amin'ny herinandro fahatelo tsy nianarana ny mpianatra eto Andrenivohitra sy ny manodidina. Efitrano mpianarana mangina tahaka izao no hita teny amin'ireo sekoly io maraina io. Raha nanomboka teo amin'ny fahatelo ny volana Oktobra no niato ny fampianarana noho ny fiparitana ny valanaretina pesta. Mihitatra hatramin'ny 20 ny volana Oktobra izao izany raha nambarana avy eo anivon'ny ministera ny fampianarana. Ankoatry ny olana amin'ny tsy fahampiany ny fotoana amin'ny fahatratrarana ny fandaharam-pianarana, olana goavana mipetraka indrindra ho an'ireo fianarana tsy miankina ny saram-pianarana. 4 Oktobra izay nanomboka tsy nianatra hatramin'izao dia misy fiantraikany ilay izy amin'ny sekoly tsy miankina. Voalohany ka aloha na ebandreny rehefa tsy mianatra ny zanany dia tsy mandoa vola izy. Nefa ny sekoly tsy miankina tsy maintsy andoha ny karama mpampianatra, tsy maintsy andoha ny hofatrano. Dia sahirana be izany tompon-tsekoly amin'izay. Simba mihitsy izany ny répartition ny sekoly amin'izao mandritra ilay 3 volana voalohany satria volana Novambra sisa vao hanomboka ilay lesona dia tsisy famerenana dia tsy hanao fanadinana premier trimestre zany izay fa fitsapana kely fotsiny test kely fotsiny no atao amin'io satria tsy vita ny répartition. Ho an'ireo ray aman-dreny sy mpianatra sendranay kosa tsy misy na inona azo atao raha ny fanazavan'izy ireo. Baiko avy amin'ny ministera ny tsy fandefasana ny mpianatra, ny saram-pianarana kosa tsy maintsy aloha. Nicolas ngefa efa nalohaloha efa nalohaloha tamin'ina moa tamin'ny alohany mbola tsy niditra ny mpianatra ilay hanao rescription zany dia naloha Nicolas Oktobra dia nefa tsy mianatra. Tokony mianatra zany ny ankiziko. Mahafantarako azy aloha dia tokony mianatra ny ankizy fa tsy mety ilay emtra lasa ilay sain'ny ankizy raha lasa tsy miditra amin'ny fianarana intsony. Hoe tsy haiko fanjakana manao an'io hoe tsy mianatra dia hoe tsy mianatra ko ina ary ny azo atao. Karandoha ekolazy ny ankizy nefa mbola tsy nianatra tany am-pianarana. Tsy nanoratra hatramin'izay nidirana hatramin'izao mbola tsy nisy nisoratra mihitsy. Nefa ny ekolazy naloha dia inona ary no tenenina andeha hiady any amin'ilay fianarana avy hoe mpianatra dia izy raha andeha hoany dia izy miteny hoe fanjakana nge tsy mampianatra ny mpianatra. Izay. On travaille pas. Mais on va juste prendre des devoirs. Androany ihany izay maka devoir dia any fianarana any trano manao les devoirs. Eto mbola mandeha ekolazy angamba izay fa mety tsy ampandoava zareo koa amin'ity volana ity fa tsy fantako. Hatreto raha ny zava-misy tsy mbola voafeny aretina pesta eto Madagasikara. Ankoatra ny fampiatoana ny fampianarana tsy misy afa-tsy ny laharana maitso ihany no voalaza ny tompona andraikitra fa tokony ho ataony tsirairay raha toa sendra misy tranga mampiaya. Tsy miova ny précaution hoe raha vao misy mampanahirana antsika dia atsoina ilay laharana maitso. Marina tokoa ireo olona fa ao anatin'ilay laharana maitso raha vao misy antso anankiroa ny ray miditra dia manjary samy lista d'attente izy anankiroa. Dia sarosarotra kokoa ny miantso azy. Ny faharoa dia ny hoe raha sendra misy ahihina ao an-tokantrano mba tsy hamparitaka an'io aretina io dia miangavy mihitsy zahay ministera fahasalamam-bahoaka hoe antsoy ilay laharana 910 aloha dia miandry eo an-tokantrano ilay olona. Raha eto Antananarivo renivohitra no resantsika olo dia manjary tsy hanahirana iray mantsy raha hoe aiza indray zany fa ny eto Antananarivo renivohitra. Fa rehefa miantso ilay olona rehetra mifanerasera tamin'ilay marary amin'ilay fitoanany etsiny dia aza mivoaka amin'ilay tokantrano aloha maka hevitra anankiray manokana fotsiny. Raha ny tatitra farany navoaka ny BNGRC omaly 12 Oktobra miisa 530 hatreto ireo distrika voakasiky ny pesta. 9 amin'ireo distrika ireo no tsy nahitana trangana pesta intsony izay tato anatin'ny 12 andro. Miisa 13 ireo maty, 12 amin'ny efajato kosa novoan'ny pesta pulmonaire, 77 teto Antananarivo sy Toamasina. Maharitra ora fito kosa ny fahatapahan-jiro eny Tosena nanomboka io maraina io. Efa nisy ny fiantsona natao tamin'ny tompona andraikitra teo anivon'ny Jirama mahakasika izany saingy tsy nazahoana valiny. Mikael Ramalola. Efa ora fito izay no nisian'ny fahatapahan'ny herinaratra ao amin'ny komuna maromaro ao Atsimon-drano izay nanomboka tamin'ny 4 ora maraina. Isan'ny komuna iarana izany ohatra ny komuna Andranahitra, ny komuna Ambotrapeto. Tsy misy kosa ny fahatapahana raha ho an'ny komuna Bemasoandro Itosy raha ny fanazavan'ny ben'ny tanàna ao atoerana. Misy mandeha dia mbola misy tsy mandeha kely amin'ny sasany fa ny aloha mandeha daholo dia tamin'ny herinandro misy problème fa mba miravindravina aloha aketo. Ny aloha mandeha ka mandeha fa misy problème atao dia fa miravina dia fa io. Misy ny olona nirotaka amin'ilay délestage mihitsy. Tonga dia tonga ny Jirama manamoratra tonga dia sy tapaka tsony manao zany foana ny kely izay.
araka izany dia noho ny fisian'ny fidinina an-dalambe nataon'ny mponina tamin'ny herinandro lasa ve no antony tsy isian'ny fantapahan'ny herinaratra izay ho an'ity komuna ity. Miandro fitokonana ny mponina amin'ny komuna hafa indray ve ny eo anivon'ny Jirama vao hijery ny vahaolana amin'ny fahatapahan-jiro. Hatreto aloha niezaka ny antsony teo anivon'ny Jirama izay teto amin'ny Cool TV saingy tsy nahazo ny valiny momba izany. Ben'ny tanàna iray sy mpanolontsaina roa no niakatra teny amin'ny chaîne pénale ny zoma 13 oktobra lasa teo. Olana eo amin'ny fanotofana tany no voalaza fa anton'izany androany. Nilaza io ben'ny tanàna teo aloha io fa nahazo fahafahana vojobaika avokoa izy telo ary tsy marina ny filazana fa nahiditra ponja ny tenany Gaëtan Andriatsilavo. Ny zoma 13 ny volana oktobra lasa teo. Olona telo dia ny ben'ny tanàna ny komuna Alasora teo aloha sy ny mpanolontsaina roa no niakatra teny amin'ny chaîne pénale. Nahazo fahafahana vonjimaika avokoa izy ireo fa tsy nahiditra ponja araky ny vaovao nampitain'ny Aino Manjery Rahavavy. Somary taitra ihany aloha ny tena zany na maneny vaovao iny izay ninaina ely angamba aloha ny raha ny fahitako azy satria tsy marina ny filazana izay zavatra aseho zay. Fa ny tena marina moa zany dia nahazo fahafahana vonjimaika ny tenanay telo Menada izay nanana fifandirana moa zany tamin'ny zareo tao amin'ny Apipa mahakasikana fanotorana tany tamin'ny taona 2014 tany hoany. Nahazo fahafahana vonjimaika araka izany ny ben'ny tanàna ny komuna Alasora teo aloha sy ny mpanolontsaina niaraka taminy ary miandry ny fotoam-pitsarana manaraka. Nisy ny tsy fankazahoana andraikitra teo amin'ity ben'ny tanàna teo aloha ity sy ny Apipa momba ny resaka fanotofana tany sy ny fananganana fotodrafitrasa teny amin'ny bypass. Io no antony nahatonga ny Apipa hitory. Tany eny amin'ny bypass moa zany no misy io izay olona atao hoe nanototra tamin'ireny fotoana ireny izay efa nisy moa noty navoakan'ny présidence zany tamin'ny 2012 mahakasika ny toerana iny nefa nisy ihany kosa nefa ny PUD zay efa namoahana PUD zany tamin'ny taona 2011 mahakasika ny manamorona amin'ny bypass rehetra iny dia avy eo ny komuna Alasora manokana mbola nanao ny plan d'aménagement zay niarahana tamin'ny ministère ny aménagement tamin'izany fotoana zany ny taona 2013. Rehefa vonona moa zany ireo fitaovandreo dia efa tokony mitanterahana ilay toerana izay azo totofana amin'ny faritra misy anay iny. Kanefa moa zany ny tao amin'ny Apipa dia ny mihitsy tsy nanantanteraka an'izay izay no nisian'ilay olona. Tsy ny fanotofana tany na ny fananganana fotodrafitrasa ihany no olana nitranga raha ny komuna Alasora no resahana. Eo ohatra ny fivarotana tany, ny olan'ny abattoir izay mbola tsy mazava hatramin'izao. Ity farany izay nitondra fanazavana ihany koa ary nilaza fa tsy misy hafa-tsy ny fanotofana tany no nahatonga azy ireo hiakatra teny amin'ny chaîne pénale. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia isan'ireo andro manandanja indrindra amin'ny androandroany any Espagne antony fahataperan'ny ultimatum amin'ny fahaleovan-tenany Catalogne. Fanadina amin'ny sariny France 24. Afaliana sa fitaintainana miandry amin'ny fanambarany Carles Puigdemont ny rehetra ao Barcelona. Za aloha mino fa androany alatsinainy izy no hiten'ny fahaleovan-tenany Catalogne. Matahotra ny mety ho fijerin'ny rehetra ny gouvernemanta Catalan tsy dia eto Espagne loatra fa indrindra eo amin'ny Comisionna Européenne. Za aloha manohatra n'izany fahaleovan-tena zany hitako fotsiny hoe tokony ahena ny isan'ny frontiera. Tsy maintsy misafidy kosa i Carles Puigdemont araka ny baikon'ny gouvernemanta Espagnol mahakasika ity raharaha ity. Raha toa kosa ka misy ny fisalasalana dia efa nametraka i Madrid fa ho atsahatra ny famatsiana ny faritra. Carles Puigdemont efa nametraka ny tokony isian'ny filaminana saingy raha ny zava-misy maro ireo manohatra izany ary mikasa hidina an-dalambe raha toa ka mifanohatra ny takin'ny be sy maro no mitranga. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity totosa io marainy iny fotoam-pivavahana iraisam-pinoana fanaovam-beloma farany filoha teo aloha Zafy Albert ho an'ny teto Antananarivo renivohitra nanainga azo any antsiranana ny vata mangatsiaka io tolakandro io.
anomboka rahampitsony fivoriana ara-potoana faharoany antenimera rototo fotoam-pivorinana izay andiniana manokana ny tedi-bolona 24 araky ny lalam-panorenana. Ary farany moa dia tsy mbola misy vaovao fantatra hatretony mahakasika an'ireo gadra dimy nandositra tao amin'ny fonjabeny Tsiafa. Tarany fanomezana ny vaovao no antony mampitarasoka ny fikarohana ho ny zandarmerie-pirenena. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. La 4G Patelma vous a présenté Nivavo. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand... Batimax nanamboltrana teo ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Soka Vitre. Soka Vitre,